concile de Nicée sy ny rehetrarehetra teo nanomboka teraka zany andreo fa zany zavatra zany dia efa vetavetany rahalasana vavy zay nyaina ny olona tamin'izany fotoana zany satria ozy raha labranamo manao hoe ny masoandro no tokony hanome énergie ny volana donc noho izany tao amin'ny azy ny Pergamos dia hita izany adoration zany adoration na vehivavy zay nitora zanaka zay miopposé tanteraka amin'ilay azy ny vierge satria eto dia misy vehivavy zay mitrotro zaza tena avy amin'Andriamanitra rahalasana vavy amen fa eto kosa dia misy vehivavy zay mitrotro zaza fa avy amin'ny Satana azonao hoe rahalasana vavy malala amen ary rehefa tonga ilay messager rehefa tonga izy amen dia inona zavatra ataony tonga izy ary mirestaurer an'ilay vérité na ilay fahamarinan'ilay tena vraie vierge rahalasana vavy zay zavatra ataony dia miady izy amin'ilay péché de l'âge satria zay le péché de l'âge tao amin'ny andro ny Pergamos zay le zavatra nisy amen mifanohitra ny zavatra miseho ohatra ny zavatra teneniko amen saika ho resateur lasana vavy satria nazany zavatra zany izy mialatsiny amin'ny fanajana tanterako ny tenenako an'ity zavatra ity raha lasana vavy malala amen zay iainan'ny olona ankehitriny raha lasana vavy malala le fomba fitenin'ny tanora fomba fitenin'ny olona ilakotsiny amin'ny fomba fiteny fa pipitra masina hoe sponsy karazana hoe inona ny ranao amin'iny vavy antitra be ny sponsy mamasosy ny fitenin'ny tanora ankehitriny satria ohatran'izay le zavatra satria ozy raha labranamo raha ny zavatra misy amen dia lay masoandro no tokony hanome énergie an'ilay volana raha fa ankehitriny nareo dia mahita tovolahy kely rahalasana vavy miaraka amin'olona efa amen efa antitra be efa lehibe rahalasana vavy zany zavatra zany dia péché de l'âge amen zay amen zay tranga teo amin'ny azy ny Pergamos rahalasana vavy dia sady zanaka izy zany mivady satria ilainy le olona hitaiza azy sady tezainy izy amen dia amen izy koa nefa vady azonareo ve rahalasana vavy fa vetavetana eo mason'Andriamanitra rahalasana vavy amen dia enonareo tsara satria ho azonareo tsara le izy amen rehefa manohy tsika donc enoy tsara ny chaque âge ozy raha labranamo a son péché ny âge tsirairay dia nanana ny péché chaque âge a son ennemi ary ny âge tsirairay avy dia nanana ny fahavalony donc ny messager dia tonga ny condamné an'ilay mariolaterie raha lasana vavy malala zay fivavahana amin'ny Marie zay nanomboka natsangan'ny olona tamin'izany fotoana zany zay tao amin'ny azy ny amen Pergamosy satria nanomboka teo ny olona amen dia mivavaka tamin'ny Marie raha lasana vavy amen ary nanomboka teo zay labranamo no nipoiran'ny trinité sy ny rehetrarehetra donc rehefa tonga ny messager de l'âge tamin'ny vanim-potoana raha lasana vavy malala tonga Martin ny zavatra nataony dia ny condamné an'izany zavatra zany ary ny restaurer namerina n'ilay tena famarinana azonareo ve mikasika amin'ilay vierge arak'ilay tenan'Andriamanitra dia raha mandrosika raha lasana vavy malala amen dia zay mahitatsika raha lasana vavy fa reo azy anakory reo dia miopposé dia raha mijerytsika ny azon'ny balance mandrosikely tsika dia mahita ny azon'ny balance andraikakaiky ianao amen ny azon'ny balance amen dia hitatsika teo fa zany dia ny ministère an' Jesosy Kristy ny asa fanompoan'i Jesosy Kristy araky ny resantsika teo amen satria teo raha lasana vavy malala mahitsika ny serpent zay niditra fa tonga Jesosy micorrige an'izy amen ny asa fanompoan'i Jesosy Kristy ny azon'ny balance dia ny asa fanompoan'i Jesosy Kristy amen ary ny opposé ny azon'ny balance raha lasana vavy malala dia ny Tiatire amen aiza ny balance amen ty amen ty amen dia raha mijerytsika Tiatire raha lasana vavy dia mijerytsika ny opposé-ny dia Tiatire amen ny opposé-ny dia Tiatire amen dia inona zavatra niseho raha vakitsika ihany io exposé dia hitatsika avy eo tao Tiatire Jesosy dia niprésenteny tena ho tahaka ilay zanak'Andriamanitra ho lay tena zanak'Andriamanitra zao no lazain'ilay manana maso tahaka an'ilay lafo zao no lazain'ilay zanak'Andriamanitra zay ny zavatra nitenen'i Jesosy eo Tiatire zao no lazain'ilay zanak'Andriamanitra ozy sy lay manana maso tahaka an'ilay lafo satria raha labranamo mandeha milaza fa izy ireo dia ny adoré ny Apollon ho zanak'Andriamanitra
tao Tiatira. Apollon zay natsangana ho tahaka ny zanak'Andriamanitra raha lasana vavy ary teo ihany koa no nitsangana ny pape raha lasana vavy niaraka tamin'ilay couronne teny aminy Vicarius Filidei solitenan'ny zanak'Andriamanitra. Azonareo ve? Raha lasana vavy zay no antony rehefa tonga ny messager tao, amen, dia nahita fa nankalaza ilay zanakadiso izy ireo ary tonga ny messager nanohatra izany, amen, satria Apollon, amen, tao amin'ny azony Tiatira dia miprésente tamin'ny alanany papa raha lasana vavy. Donc raha lasana vavy tonga teo amin'ny Tiatira niady dia niovo. Azonareo ve? Raha lasana vavy vakiko vetivety citation, amen, paragraphe 212 Apocalypse 2:18 ozy mpaminany. Voici ce que dit le Fils de Dieu, zao no ambaran'ilay zanak'Andriamanitra, celui qui a les yeux comme une flamme de feu, zay manana ny maso tahaka ny lelafo, et dont les pieds sont semblables à de l'airain d'ardon, ary ny tongonozy mangano any tahaka ny varahana. La révélation de la divinité pour cet âge de Thyatire, c'est que Jésus est le Fils de Dieu. Une révélation de divinité tao amin'ny azony Thyatire ozy dia hoe Jesosy Kristy dia zanak'Andriamanitra. Il porte les regards sur Thyatire, izy io dia mijery ny Thyatire, et il voit dia hitany dans cette ville et dans ce quatrième âge, tao amin'io ville io sy tao amin'io taona faefatra io, l'honneur qui lui appartient à lui seul être rendu à un autre. Lay voninahitra sy lay fanajana tokony ho azy reo izy dia lasa mihafa. La fureur du jugement étincelle dans ses yeux quand il voit Apollon vénéré comme fils de Dieu. Ary ny fahatezerany sy ny fitsarana ozy amin'ilay masony mandoro, satria ohatrany hoe raha nahita any Apollon zay ny vénérena na nankalazaina ho tahaka ny zanak'Andriamanitra, alors que lui seul est le Fils de Dieu unique du Père. Nefa izy irery ihany lay zanak'Andriamanitra lahatokana. Combien terrible sera son jugement sur la religion de cet âge de Thyatire. Ho fitsarana manao ahoana ozy, amen, no hitranga amin'ny azony Thyatire, ou les membres d'église na amin'ireo mpikamban'ny fiangonana, comme les adorateurs païens du Fils de Dieu, Apollon fils de Zéus, amen, ho an'ireo zay mankalaza, amen, ny Apollon zany, amen, no tahaka ny zanak'Andriamanitra, zay zanak Zeus. Élève un chef humain pour qu'il soit adoré, zay manangana olona anankiray ho ambony mba ho adorena na ho ankalazaina, avec l'appui du pouvoir de l'État, miaraka amin'ny fanampin'ny fanjakana. En effet, c'est exactement cela qu'il a vu. Tena zay mihitsy ozy no hitany Jesosy, lay manana maso tahaka ny lelafo. L'église catholique romaine, fiangonana catholique romane, entièrement plongée dans une idolâtrie basée sur les rites du dieu soleil Apollon. Amen, zay tena tafiditra lalina mihitsy zany tao anatin'ny fanompontsampy, amen, fivavahana tamin'ny Andriamanitra masoandro Apollon avait élevé un homme au rang de divinité, pape, par le mariage de l'église avec l'État. Zay nanangana olona ozy ho ambony, amen, natao ho papa raha lasana vavy malala tamin'ny alalany fanambadian'ny fiangonana sy ny fanjakana, amen. Donc raha lasana vavy niady zany rehefa tonga teo Thyatire, raha lasana vavy dia niova niady, amen, ny péché de l'âge dia niova, satria, amen, ny zavatra nisy dia nisy olona natsangana ho solitenan'Andriamanitra, nisy olona lasa zanak'Andriamanitra, Apollon, fa rehefa avy eo nivadika izy lasana vabalala, rehefa mikambana ny État sy ny fiangonana dia lasa pape, olona hita maso, amen, natao solitenan'Andriamanitra. Azonareo ve? Donc rehefa tonga ny messager lasana vabalala, inona ny zavatra nataony, satria tao amin'ny azony balance, amen, ditantsika tsara fa tena nisy an'ilay zanak'Andriamanitra, lay asa fanompony Jesosy Kristy raha lasana vavy tena tonga teo. Donc rehefa tonga izy dia nikondane an'izany zavatra zany, ary nampiseho an'ilay fahamarinana. Donc lay messager, amen, dia nampiseho an'ilay péché de l'âge, lay ota tamin'ny vanim-potoana nisy, ary nanomboka niady tamin'izay zavatra zay raha lasana vavy malala. Azonareo ve? Voninahitra ao an'Andriamanitra, nanomboka niady tamin'izay zavatra zay. Zay zavatra nataony, ary zay nandefasan'Andriamanitra ny messager tsy raharay avy. Dia raha mijerytsika raha lasana vavy malala manohy antsika dia hitatsika, satria, amen, mijerytsika ny scorpion dia hitatsika tsara lasana vavy malala, ny opposé ny scorpion dia hitatsika fa, amen, ny taureau,
zay hitantsika eo zay nitaona ny fiangonana Sardisy. Amen. De jerenareo tsara relasyana avamalana. Amen. Ny azon'ny scorpion c'était la mort de Jésus à la croix. Amen. De mampiseho ny nahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliany Getsemane sy Golgotha. Amen. Son opposé c'était l'âge du taureau. Amen. Nani taonan'ny Sardisy. Zay no opposé ny taonan'ny Sardisy. Amen. De jerenareo tsara. Amen. Inona ny zavatra mitsanga teo raha lasana avamalana. Raha mamaky nareo any amin'ny Saint-Age de l'église fa amen tsy hovako tsony fa hofitiniko aminareo zavatra resan'ny mpaminany. Reo katolika io zany mpaminany dia nanomboka nanala ny lanja ny fahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana fa nanomboka niankina tamin'ny asa. Amen. Zay no hitantsika an'ilay hoe lalan'ny hazo fijaliana raha lasana avamalana. Amen. Satria hitantsika nanomboka nanala an'ilay réalité ny fahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana izy ireo hitondra famonjena. Fa izy ireo dia lasa niankina tamin'ny asa. Tadidiko tsara zay tamin'ny mbola nianatra tany amin'ny école katolika talohan'isy anay tantarain'ny mpampianatra sy ny rehetrarehetra misy an'ireo karazana olo-masina katolika izay natsangana tamin'izany fotoana zany rasana mampahory ny tena. Amen. Ary mbola hitantsika hatramin'izao azy rehefa tonga ny Pasika na ny Paka. Amen. De mbola mahitsika. Amen. De mbola mahitsika raha lasana vavy. Amen. Ohatrany soany. Amen. De mbola mahitsika karazan'olona. Amen. Tapaka ny jiro. Mamerina an'ilay izy amin'ny courant tsy ampiasana.